orinasa Ebtm dia manao ny asa fanorenana rehetra momba ny bâtiments sy ny électricité ary ny plomberie dia manao ny dépannage ihany koa. Izahay eto amin'ny orinasa Ebtm ihany koa dia manao ny asa momba ny mélamine ihany koa. Toy izao ny asa momba ny mélamine izay ataon'ny orinasa. Ampahafantarinay anareo.